Ya, miarahaba anao namana mpanakanto. Ie, za moa taloha za tsy nanambady fô za kendriky zany efa manambady aman-janaka. Efa firy taona eo no niakaranao an-tsehatra ary efa tokony firifiry eo ny isan'ny hiranao amin'izao fotoana izao? Ya, za io voa avy ta Chine. En Chine manao tegna tsara e, tsara ary mahafinaritra, olo jiaby agny mitady vôla aby, tegna tsisy olo mipetrapetraka akagny. Inona zao ny hiranao zay tena tianao na hoe hiranao zay tena mampalaise be anao rehefa mihira anazy eny antsehatra ianao? Ie, drakaka zao no tegna mampalaza zahay Antsohihy, ary Antsohihy agnisan'ny tanàgna tsara satria agny misy festival de la paix, mahafinaritra e, tsara. Hum. Ia Daddy Love, ohatran'ny misy hetsika zay ho ataonareo amin'ny lundi de Pâques io ao amin'ny Coliseum zay iarahanao amin'ny Lico Clinic, fasafasana samy ngeza io, ahoana sy ahoana ny fahavononanao amin'ny fampisehoana zay ataonareo io azafady? Ah, tsa- tsara ny midera ny Tompo ary efa maro ny hirako évangélique. Ah, andraso aloha Daddy Love fa aleo mihitsy aloha ajanona aloha ny interview fa ohatran'ny tena resaka atsimo sy avaratra mihitsy ny antsika mirahalahy, tsy haiko hoe maninona ianao ohatran'ny olona mamo zany fa aleo mihitsy aloha atao manaraka, tena miala tsiny indrindra Daddy Love a, Ah, azafady. ah, 20 ho avy zao andron'ny Paka io ao Analavory. Atsika lundi de Paka ao Coliseum Itaosy amin'ny CFS Ivato. Atsika miala avy agny avy Majunga, mandeha Majunga atsika, agny tsisy miala akagny. Tsisy mandreraka. Asany.